Ivavaka isika. Dia rainay ianao ry Andriamanitra ray zanaka ary fanamasinao noho ny fitiavan-dehibe sy ny famindramponao izay tsy lany ritra fa ataonao isan'andro eo amin'ny fiainanay. Mangasitraka satria tsy diso anjara tamin'izany fahasoavana sy fitahiana izany ireto mpanomponao. Mahatsiaro ny asa lehibe izay nataonao teo amin'ny fiainana izy ireo ka manolotra vola mankarena natanterahana ny asanao. Misaotra satria mariky ny fanambarany ny asa mahagaga teo amin'ny fiainana tokoa ny fanatanterahana izany. Tao ireo afa-panadinana tamin'ny fanadinana izay nataony. Tao ireo nahatratra ny tsingeritaona nahaterahana. Tao ireo mahatsiaro fa nanehoanao ny asa mahagaga ny fiainany.
ao koa ireo afam-panadinana tamin'ny sefala. Tompo avy aminao avokoa izany rehetra izany, ka tsy hainay ny angina ka tsy saotranao. Mangasitraka fandriamanitra tsara ianao sady mpanao tsara. Mangasitraka fa tsy mitsahatra maneho ny asanao mahagaga eo amin'ny fiainam-panomponao tsara avy ianao. Mivavaka izay ary ho an'ireo mpanomponao ireo. Ianao no ame azy ireny hery sy tanjaka ary fahasalamana hatrany, ahafahany manompo anao mandritra ny androm-piaina rehetra. Io ny ankonana, ny fianakaviana. Ianao no hanampy azy ireo amin'ny asa-pivelomany. Ampahery azy ireny ianao raha tojo olana na tojo aty sarotra izy ireny. Mivavaka izay ho an'ireo mpianatra rehetra izay afam-panadinana. Ianao Tompo no anakinana ihany koa ny fanohizana izany fianarana izany. Ka ianao no ampitombo hatrany ny fahaizana amampahalalana ao anatin'izy ireny, mba ahafahany manompo anao ihany koa. Dia ny vavakay Tompo, akinina feno am-pelotananao ary matoky izahay fa izay tsy voatono vavanaiza dia ho ataonao amin'ireto vahoakanao ireto izany. Amin'ny anaranao Jesoa Kristy, ilay mpamaly vavaka no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Izao tsika dia roso amin'ny fanatanterahana ny rakitra. Tsaroa fa izay manome amin'ny fifaliana no ankasitrahan'Andriamanitra.
hitsangana ny fiangonana nolotra ny rakitra. Hira fahaefatra dia ny fahaefatra no tanterahintsika. Aoka hipetraka ny fiangonana. Zao sika dia tonga amin'ny fotoana izay angatahantsika izay iriny fotsika amin'Andriamanitra. Fotoana iray sarobidy eo amin'ny fiainan'ny fiangonana ny vavaka fangatahana riavana. Koa aza misalasala mangataha amin'Andriamanitra izay iriny fonao. Hivavaka sika. Nandre ny teninao zay, ny fona teo anatrehanao zay, navelanao eloko zay ary nijoro vavolombelon'ny finoana. Kehitriny kosa manamarina ny teninao ianao fa angatao zay tianareo na inona na inona. Raha miray amiko ianareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko, fa ho azonareo zany, dia mahatoky izany teninao zany zay. Ka tena mivavaka amin'ny fonay sy ny fanahinay ary ny saina rehetra teo anatrehanao Andriamanitra. Tompo, tsy misy olona tapy-javatra irina, fa fantatrao ny ao am-ponay. Tsy miafina aminao ny ao anatinay, ny etaeta-ponay, ny alahelo-nay, ny fifalianay, reto izay mamboraka izany eo anatrehanao. Mandoatra ny fonay eo tanatrehanao izay ry Tompo, amin'ny vavaka mangina, amin'ny vavaka marina avy ao am-ponay, tsy misy fihetsaram-belatsia. Amin'ny vavaka tsy tononon ny molotra, fa tononon ny fo. Koa miaino ny vavaka ry Tompo tsara indrindra. Zany ny vavaka i Tompo, zany ny fandriana ao am-ponay. Ary fanampianatra anay koa ianao fa mba hivavaka na dia ho an'ny fahavalonay aza. Ka dia mivavaka izay no ho an'izay mety mitsangana ho fahavalonay na dia ny olona tsy fantatray aza. Mivavaka izay ho an'izay manaratsy anay. Mivavaka izay ho an'izay miteny ratsy anay, izay manintsika anay, mivavaka izay ho an'ireny koa. Mety ao anatin'ny ankohonana ihany ireny, mety eo aty anatin'ny fiangonana ireny, mety eo amin'ny firenena ireny. Mivavaka izay ho an'ny marary rehetra. Naiza naiza misy azy Tompo. Misy nefa novangina hitan'ny masonay, misy ny ren'ny sofinay fa marary, misy ny tsy fantatray akory. Ianao ny mpanasitrana, entinay ho anatrehanao ireny mararinay ireny, na iza ireny Tompo. Mivavaka izay ho an'ity fiangonanao ity, ho fiangonana malaza tsy misy fiketronana na ny toy izany. Fiangonana tena anjakan'i Jesosy Kristy. Ka
hijoro vavolombelona amin'ny fahatsarana rehetra ny fiangonanao. Vavaka izay ho an'ny Madagasikara, ho an'ny tandrazanay. Tsy miafina aminao ny fahasairanana lalovan'ny firenenay. Vavaka izay ho an'ny mpitondra, vavaka izay ho an'ny vahoaka, vavaka izay ho an'izay rehetra manana andraikitra amin'ny fandaminana ny firenena. Mamindrafo amin'ireny tompo, ary afao ny fahantrana eto amin'ny firenenay. Vavaka izay ho an'ny tenanay, renao izay nirininy fonay, ary tsy miafina aminao ny ao an-tsainay. Fa fantatray fa efa namindra fo taminay ianao, ary fantatray fa hamaly ny vavaka ianao. Dia misaotra anao sahady zay fa toy ny efa nandray sahady avy aminao zay. Raha manonona ity vavaka nampianarinao anay ity manao hoe: Rainay io izay ny an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, dia ty an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Meo anay n'io izay anina sahaza ao anay, ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay sy ny eloka taminay. Aza mitona anay amin'ny fakapanahy fa manafahana amin'ny ratsy. Anao amin'ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ry afaka malala, tonga eo amin'ny antsoina hoe asa sy fampaherezantsika. Ny asa sy fampaherezana dia asa fandroahana demonia, fa tsy hoe fandroahana antsika mody akory. Asa fampaherezana dia ampaherezana antsika amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra, amin'ny alalan'ny mpanompon'Andriamanitra. Ka dia mba ho fahazarana tsara ao amin'ny fiainan'ny fiangonana misy antsika ny hoe miandry an'irentsika, mandray irentsika, kanefa inkomo tsy tereny ireny fa raisina amin'ny fahatsoram-po. Mahasoa antsika ny asa sy fampaherezana eo amin'ny fiangonana ry havana malala, mahasoa ny fiainam-piangonana, ny fiainam-pianakaviana, mahasoa ny fiainanao manokana, ka dia manasanao handray izany amin'ny fifaliana. 5:70 dia miroso amin'izany asa sy fampaherezana izany tsika. Ianareo mpiandry kosa dia mba hiasa malakilaky kokoa no izay mety mahazatra. Isika tsy mitanisa verbe dormir rehefa miasa, fa mifosy mahirana tsara. Mahereza. Vavaksika tompoko, misaotra midera mankalaza ny anaranao zay ry Andriamanitra rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Misaotra anao zay ny amin'ity ora sy fotoana ity, izay ahafahanay indray manao ny asanao, satria ianao ny efa miteny izay mino aho ny asa tokony ataony koa ary hanao asa lehibe noho izany ary izy. Dia indreo ary ny mpanomponao Jesosy Tompo, izay mitsangana hanao ny asanao, amaky ny teny, dia mangataka sady ny tarihin'ny fanahinao masina, dia apetraka am-pelantananao izao fotoana izao
mba ho voninahitra ny anaranao. Amin'ny anaranao Jesosy Tompo no angatana izany vavaka izany. Amen. Eno iampitiavana ry havana ny tem-pahefana izay entina ny renana ny zoaso masina izao amin'ny anaran'i Jesosy. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa izay mino aho ny asa ataoko no ataony koa, ary hainao asa lehibe noho izany azy izy satria izao makany amin'ny ray. Ary na inona angatahanareo amin'ny anarako dia ataoko izany, mba hankalazana ny ray eo amin'ny zanaka. Raha mangataka zavatra amin'ny anarako ianareo dia ataoko izany. Raha tia ahy ianareo dia hitandrina ny didiko, izaho angataka amin'ny ray, ary izy hanome anareo mpananatra hafa mba eo aminareo mandrakizay. Dia mifanahy amin'ny fahamarinana izay tsy azon'izao tontolo izao ho raisina, satria tsy hitany nafatany fa ianareo mahafantatra azy, satria mitoetra eo aminareo izy ary ao anatinareo. Ary hoy izy taminy, mandehana any amin'izao tontolo izao ianareo, ka mitoria ny filazany tsara amin'ny olombelona rehetra. Izay mihitsy atao batisa no vonjena, fa izay tsy mety mino no elohiny. Ary izao famantaran'izao no anarak'izay mino, amoaka dia mini amin'ny anarako izy, miteny amin'ny fiteny izay tsy mbola hainy izy, andray menarany izy, ary na dia misotro zava-mahafaty azy izy dia tsy hampaninina azy izany. Nametra tanana amin'ny marary izy dia ho sitrana ireny. Ary Jesosy Tompo rehefa miteny taminy dia nampakarina ho any an-danitra ka mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra. Fa izy ireo kosa dia lasa ka nitoroteny eny tontolo eny. Ary ny Tompo niara niasa taminy ka nanamarina ny teny tamin'ny famantarana izay momba azy. Lazaiko aminareny marina tokoa, na inona fehezina ty ambonin'ny tany dia fehezina nan-danitra, ary na inona vahana ty ambonin'ny tany dia vahana nan-danitra. Ary lazaiko aminareo koa, raha misy roa aminareo mifanaiky ty ambonin'ny tany na amin'inona ka angataka. Raha misy roa aminareo mifanaiky ty ambonin'ny tany na amin'inona ka angataka izany, ho azony avy amin'ny raiko izay nan-danitra izany. Fa na aiza no angonany roa na telo amin'ny anarako dia ho vovoany aho. Ary hoy indray Jesosy taminy, fiadanana ho anareo, tahaka na ny raha ny ray ano andrahako anareo kosa. Ary rehefa nilaza an'izany izy dia nanisy fofinaina, ka hoy izy taminy, raisy ny fanahy masina, na elokiza no avelanareo dia voavela izany, fa na aniza kosa ny tsy avelanareo dia tsy voavela izany. Amen. Fahavakitiky, Jesosy Tompo, misaotra noho ny tem-pahefana hoentina hanorenana izao asa masina izao, satria ny teninao efa nahinonao ny voninahitrao tamin'ny orana maro, tamin'ny olona maro, ary mbola nahinona zava-mahagaga indray amin'ny tenity. Masina ny teninao, mahatonga fariana vaovao anatinay, fanilo ny tongotra ny fahazavana ny lalanay. Teny sabatra roa lela hoety mandresy ny mpanjaka amin'ny fahamasinany izay eny amin'ny rivotra, ka eo ny mpanomponao izay efa nividinao anao izany asa masina izany. Ny fanahy masina ny irotsaka atsehatra ao am-pony ahafaha manantanteraka izany. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo nanaovana zavavavaka izany. Amen. Amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta, ilay tompony mpanjaka ny mpanjak'Andriamanitra velona, tompony hery sy ny fahefana rehetra ny an-danitra sy ty an-tany. Nandroana Satana sy ny devily sy ny firongony, tsy hanjaka, tsy hanan-kery, tsy hanapahefana amin'ny saboatan'olona. Ary zay rehetra nodidina sy noroana tsy mivily amin'ny akaviana amin'ny akavanana, na mijanona eny an-dalana ka manao tapodifoy, fa potehana tanteraka amin'ny anaran'i Jesosy ho any amin'ny fahariafo, ho any amin'ny fitomana sy ny fotoanify. Iary favakitsika tompoko, misaotranao Jesosy fifandroana tamin'ny anaranao ny asa matin'ny Satana, tsy verimberina intsony amin'reto zanakao maro be reto. Ndreto ary tompony fahoakanao, manery teny eo anoloan'ny voninahitrao, mahatsiaro menatra sy mangahay tokoa tompo, satria nateraka tamin'ny otaka malaky mivilina anao ny ratsy. Hitambesara ny eta mavesatra, trotraky ny adi-piainana, tapidalaka le ho aizanefa izy ireo tompo, ny dodododo hitady famonjena fa tsy ao aminao rery ihany. Andriamanitra, mamelany eloka sy mifadosoany izy ireo tompo, ny fotorotoro sy mangorakoraka Andriamanitra, tsy mba ataonao tsinitsiny.
ny raha fananao masina mpahery azy ireo ianao no manafaka azy amin'ny fanitrany sy ny mangoraka azy amin'ny fony rehetra dia fananao masina ny roa tsirairay avy omba azy mandrakariva ampahery azy tompo malalo ekeo amin'ny fanoloran-tenany anompy sy ho tianao amin'ny anaranao Jesosy Kristy mahavonjy no anandratana izany vavaka izany misaotra indrindra raha eo amen. Hoy ny tompo aminao ry havana, raha ny olona izay natsoina amin'ny anarako no avy anetri-tena ka hivavaka sy hitady ny tavako dia hiaino any an-danitra aho ary hamelany elony sy hanasitrana ny taniny. Manantona ny tompo ry havana fa izay rehetra manantona azy dia tsy mba misy olaviny mihitsy. Ataontsika eo am-panatonana ny hira FFPM 7:7 sy 10:100 ry Jesosy masoandronay. Ny atoko pira mainty milala zao no anao ny hira.
ira fahasivy amby zato amin'ny firana FFPM. Ira fahasivy amby zato. Anao nira zao any mainty molaly.
Ira fa efatra amby roapolo sy telonjato amin'ny firana fifoazana. Ira fa efatra amby roapolo sy telonjato amin'ny firana fifoazana. Ira fifoasana ena amby dimapolo sy telonjato andiny voalohany any no ataontsika. Ira fifoasana ena amby dimapolo sy telonjato. Thank you.
Mivavaka isika. Ry Andriamanitra rainay eo, misaotra anao izay noho ny asa mahagaga nataonao teo amin'ny fiainanay. Misaotra anao izay noho ny famelan-keloka nomenao anay. Misaotra anao izay noho ny fanasitranana izay nomenao anay. Misaotra noho ny fanafahanao. Misaotra noho ny amin'ireo mpanomponao izay afaka nanantanteraka ny asa. Misaotra noho ny fametrahanao ny teninao teo am-bavan'izy ireo nozarainy tamin'ny mpianaka voafinoana. Dia terizo ao anatin'ny vahoakanao tsirairay avy Tompo, ireny teninao ireny, ianao no ampahery ary anala tanteraka ny tahotra ny tebiteby, ny rofy, izay rehetra managatsakana tsy ahafahana manompanao. Dia terizo ambany fahasoavanao ny vahoakanao. Aoka Tompo ny teninao izay nozarain'ny mpanomponao, mba tsy handalo fotsiny ihany, fa tena amoha fizato eny, ao am-pon'ny tsirairay avy. Ka na dia toto zavatsarotra aza, dia ahery hatrany, tsy ho kivy, tsy ho ketraka, satria manana anao ilay Andriamanitra afaka mampahery anay. Manana ilay Andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra, mahay ny zavatra rehetra, ary Tompo ny zavatra rehetra. Ny asa rehetra vita ary Tompo, ankinay feno am-pelatananao. Amin'ny anaranao Jesosy, ilay lohan'ny fiangonana no anaovana izany vavaka izany. Amen. Hitsangana amin'ny fiangonana andray nitsodrano. Raisoa ny tsodrano izay atolotra anareo amin'ny anaran'ny Tompo. Fiadanana ho an'ny rahalahy ary fitiavana mba finoana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy Tompo. Ny fahasoavana ny eo amin'izay rehetra tian'i Jesosy Kristy Tompontsika, amin'ny fitiavana tsy mety levina. Amen. Hipetraka amin'ny fiangonana hivavaka mangina. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary fanahy masina. Amen. Manasa ny mpihevitra rehetra hijanona.